Vavaksika Andriamanitra zanaka fanamasino no ny fandaminanao ny fiainanay mba azahoanay misitraka ny fanehoam-pitiavana izay ataonao aminay. Saotra manome anay an'izao fotoanany lasy izao, omenao anay isan-taona izany amin'ny fotoany mba hampaherezanao anay, mba azahoanay mandray ny lalam-piainana sy fifaliana ary fiadanana izay atoronao anay, hampaherezanao anay. Andriamanitro, mametraka ampelantananao ianao izay miantso anay amin'izany an'izao lasy izao izahay. Ny marina dia efa eo ampelantananao izany fa ny angatanay izany dia mba nokafanao ny fonay, ny fanahinay, ny fiainanay manontolo, mba handray sy hankasitraka ary hankatoa izay atolotra ao anay izahay amin'izao lasy izao. Ampaherezo ireo namanay izay tsy tafaraka aminay na ny amin'izao fotoana fanomboana izao fa ho tonga ihany amin'ny fotoana manaraka, na ireo tsy tafaraka aminay mihitsy. Ianao malala ny antony sy izay iainan'izy tsirairay avy rehetra ireny. Tompo dia ankininay aminao izy ireny mba ho ampaherezanao amin'ny fanatrehanao sy ny fitiavanao koa. Mialohan'ny zavatra rehetra Tompo dia mangataka aminao izahay mba hanadiovanao anay, amelanao ny helokay, amafanao ny fahadisoanay rehetra eo anatrehanao. Fa mibaribaritsy afenina ny fahotanay kanefa tsy misy mahafaka tena ao anatin'izany fahotana izany izay. Tsisy mahay manadio tena amin'izany izahay, fa ny rahasoan'i Jesosy Kristy ihany no manadio anay. Ka sady angatanay aminao amin'ny finoana no raisinay amin'ny finoana radio koa araka ny hanomezanao azy noho ny fahasoavanao. Saotra indrindra ry Jesosy Tompo fa manamarika ny fombanao anay amin'izany ianao. Ny anaranao Kristy mpamonjy no anaovanay izao vavaka izao. Amen. Ny lasy izay ataontsika amin'izao taona 2024 izao dia ahitantsika ny teny faneva izay efa fantatsika, izay no vakitsika ao Korintiana voalohany 4:12 andininy faharoa ambin'ny folo. Korintiana voalohany 4:12 andininy faharoa ambin'ny folo. Dia isika rehetra, isika mianakavy no hiaraka amaky azy. Raha tratrany aza ve ny mandefa azy amin'ny écran? Saotra Tompo. Korintiana voalohany 4:12 andininy faharoa ambin'ny folo. Même mélodie émitive, vous allez le lire en malgache aussi. Cela vous permettra d'apprendre à le lire en malgache. Vavonitsika dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary toy izany ihany koa ianareo raha fatra-paniry ny zava-panahy dia izay ampandroso ny fiangonana no diavo indrindra. Amen. Natao niarahantsika namaky satria iarahantsika miaina ny lasy. Tsy hoe i pastera manao lasy dia nareo mitazapotsiny, na nareo manao lasy dia pastera mba miaraka aminareo fotsiny, fa isika rehetra no miaraka mandray izay omeny Tompo iainantsika amin'izao lasy izao. Tsy nataon'Andriamanitra ho fotoana mavesatra ka manahirana ny miaina azy ny fandaharana toy izao omeny ny fiangonana, fa
ampaherezan'Andriamanitra antsika mihitsy. Ary ny teny malagasy milaza hoe lasim-piangonana tsy dia mahalaza azy loatra. Teny frantsay ny tena malaza azy hoe retraite spirituelle, izany hoe nous nous retirons de ce que nous vivons habituellement. Zay ny dikany retraite, miala amin'izay iainantsika andavanandro mahazatra antsika, fa tsy hoe misotro ronono ny dikany amin'ity, fa miala amin'izay mahazatra antsika fotoana manokana zany, satria fotoana ialantsika amin'izay fiainantsika mahazatra antsika, ialantsika amin'izay vesatra mahazo antsika mahazatra, ialantsika amin'izay mangeja antsika, fa fotoana manokana isitrantsika zava-panahy. Zay ny maha-retraite village, fotoana iarana amin'Andriamanitra zany. Matoa retraite spirituelle andresana dia misy karazana retraite maro samihafa zany. Misy ny retraite sportive, ho an'ireo athlète de haut niveau, rehefa tonga ny fotoana manakaikikaiky ny compétition de haut niveau, fotoana ny Jeux olympiques zao, dia misy fotoana manao retraite ireo sportif de haut niveau reo, miaraka amin'ny ekipa rehetra zay manodidina azy, dia tena se retirer amin'izay zavatra iainany andavanandro izy, fa manokana tena sy manokana fotoana iainana zany. Itsika zany retraite spirituelle dia arak'izay no iainantsika azy. Tsy fotoana mavesatra fa fotoana fanomanan'Andriamanitra, zay no antony se retirer. La retraite spirituelle c'est un moment de préparation. Ohatrantsika rehefa mahandro sakafo, rehefa hihinan-kanina tsika tsy tonga dia hoe tonga avy any tsika dia mipetraka dia mihinana, fa mividy an'ilay sakafo aloha isika. Dia rehefa voavidy ilay sakafo tsy afaka tonga dia hohanina koa, fa tsy maintsy mbola préparena aloha ilay sakafo, mbola sasana, andrahoana, assaisonnena, mbola dressena eny ambony latabatra koa iny, zay vao azontsika hohanina. Dia tahak'izay ny ananany tondran'Andriamanitra ny fiangonana amin'ny retraite spirituelle, fanomanany azy mba azahoany miaina an'izay men'Andriamanitra iainana rehetra. Ka raha manome antsika n'izao teny faneva zao Andriamanitra, arak'ilay nivakintsika teo amin'ny Korintiana 1:4-12 dia misy an'izay endrika anankiroa zay hoe voalohany dia natombotr'Andriamanitra antsika, ary ny faharoa anomanan'Andriamanitra antsika amin'ny lalana itondran'ny fiangonana izany no dikany. Fatra-paniry zava-panahy ianareo hoy ny teny. Ity raha ity ao anatin'io teny io hitanareo hoe ary toy izany ihany koa ianareo 2 points, raha fatra-paniry ny zava-panahy. Le raha io dia azo adika, ary azontsika atao aza hoe mety erreur de traduction an'izay mpandika azy tamin'izay fotoana izay no nahatonga azy ny teny hoe raha, na hoe ny fahafantarany ny fiteny malagasy tamin'izay fotoana izay. Britanika no tena anisan'ny nandika ny baiboly amin'ny teny malagasy tamin'izany fotoana izany, dia satria no tena ambara io, satria fatra-paniry zava-panahy ianareo. Fa raha araky ny fomba fiteny zany dia heverina hoe azon'ny olona hoe préalable an'ilay zavatra ho avy eo, le hoe nareo dia fatra-paniry zava-panahy. Dia nosoratany tahaka izao izy hoe raha fatra-paniry ny zava-panahy, ko satria zany nareo efa maniry fatratra n'izany zava-panahy zany, chercher à posséder, izy ny teny frantsay. Zay zany ny orientation fiainanareo fiangonana, chercher à posséder avec abondance les dons spirituels, miaspirer amin'izay dons spirituels izay. Iza moa ny fiangonana resahana an'izany eto, fiangonana tany Korinto ve tamin'ny fotoan'andro ny eny, fa isika amin'izao fotoana izao le trano fiangonana ao transfiguration na ao amin'ny PDF ve, tsy le trano no ho fatra-paniry zava-panahy. Ny FPMA tant qu'institution ve, ny FPMA manontolo efany
fa raha izao teny omen'Andriamanitra antsika FP-manisy dia isika kristianina vita batisa rehetra eto amin'ny FP-manisy zany a dia isain'Andriamanitra ho izany hoe fatra-paniry zava-panahy zany. Za tsy teny hoe egany mba ho zany no fiainantsika hoe tena fatra-paniry zava-panahy tokoa isika, fa efa izany no anisan'Andriamanitra antsika, zany hoe rehefa mijery antsika tsirairay avy Andriamanitra dia izay no hitany hoe ity olona ity a dia fatra-paniry ny zava-panahy. Dia isika zany a tsy mampandainga an'Andriamanitra isika, fa izay hitan'Andriamanitra fa marina dia tena fiainantsika hoe fatra-paniry zava-panahy tokoa isika. Ka tsy Andriamanitra no andeha hisadapte amin'izay safidy-piainana ataontsika hoe izay no hitan'Andriamanitra ao anaty hoe fatra-paniry zava-panahy tsika dia tsika ataony foana tsy mirarahana zatsika tsy fa izay Andriamanitra antsika dia izay no iainantsika fatra-paniry zava-panahy dia manome indication zany izy hoe izay ampandroso ny fiangonana no dia marika fa tsy mitovy amin'izao izao a tsy mitovy amin'ny olona rehetra eo amin'izao tontolo izao fa isika manokana dia konfiandriamanitra zany misy zany hoe izay ampandroso ny fiangonana tadiavo indrindra. Manamarika fitiavan'Andriamanitra antsika satria tena zava-dehibe mahasarim-piaro an'Andriamanitra azy ny fiangonana. Raha mamaky ny Efesianina tokony isika tsika hoe sy ny tendreny manokana ho azy ny fiangonana n'Andriamanitra ho propriété privée ny fiangonana dia io propriété privée n'Andriamanitra io zany no anendreny antsika kristianina vita batisa tsirairay hampandroso azy. Zava-dehibe nge zany ny zavatra masina indrindra ny zavatra Andriamanitra mihitsy no hoe antsika zany hoe io ary dia azy mety hampandroso ny mission lehibe n'Andriamanitra. Raha tsy olona tian'Andriamanitra tsy hametrahany zavatra sarobidy izany. Raha tsy olona tian'Andriamanitra tsy atokisany amin'izany. Fantatr'Andriamanitra ihany fedisika tsirairay avy a ny fetratsika tsirairay avy a fa tendren'Andriamanitra amin'izany hoe ampandroso ny fiangonana izany tsika. Inona no bara ao anatin'izay ary izay no amarana antsika azy izao maraina izao dia izao na dia fantatr'Andriamanitra aza ny fetrako sy ny fetranao dia irahan'Andriamanitra ampandroso ny fiangonana tsika satria fantany, satria tia no fantatsika ary tsapatsika fa amin'ny firaisana aminy ihany no azahoantsika mampandroso ny fiangonana. Izany hoe raha misy fotoana tsy manana firaisana amin'Andriamanitra isika, raha vao misy fotoana tsy Andriamanitra no hijerentsika amin'izany iraka ampanovina antsika ampandroso ny fiangonana zany, raha vao misy fotoana ny maha-olona antsika no hijerentsika ao anatiny na ny maha-olona ny kristianina hafa ao fiangonana no hijerentsika dia tsy tonga amin'ilay tanjona izay nanendr'Andriamanitra antsika dia nampandroso ny fiangonana. Tsy mijery olona ao anatin'ny olona isika, tsy mijery antsika amin'ny maha-olona antsika, tsy mijery ny hafa amin'ny maha-olona azy, tsy mijery an'izay zavatra hita amin'izao tontolo izao mety olana, mety hosakana, mety fingana, fa mibanjina ny tompo izay tompo ny fiangonana sady tompontsika raha teo dia miaraka aminy mampandroso ny fiangonana. Enganie mba hoy izany no fiainantsika kristianina eto amin'ny FP-manisy satria izany no lohahevitra nomeny tompo iainantsika manomboka amin'izao lasa izao dia ny hoe kristianina mampandroso ny fiangonana. Nomen'Andriamanitra antsika satria anatin'izany no ampiravinany eo fiangonana. Fantatrareo fa mitady
zarinahitra zany anie zao tontolo zao hoe am'izay ahitaninahitra na kisarisarim-boninahitra dia miazakazaka izy dia ataon'Andriamanitra hoe mamirapiratra eo amin'ny fiangonana ny voninahitro raha mandroso ny fiangonana dia ho avy na izao aza mahita hoe tena lalina kosa fa mamirapiratra nyty be manisy ty ny voninahitr'Andriamanitra inona moa no matasy zany nefa ny teo olona miaina itomty zotory ihany satria fanerana zava-izy dia mitadindrindra mandro ny fiangonana dia omarina lasa antso ho an'ny olona bebaka ny fandrosoan'ny fiangonana FB mandy iarana adala amin'ny tompo Andriamanitra ho fiainantsika tsika zany ary ahitatsika fisofiana po amen dia ataontsika ira am'izao dia miditra fandarana manaraka firana farakisipa dimy amby zato 135 Wamazini tenarao tonga e fanjakanao atao itraponao diantany takany any an-danitra meonay izay mamela helikay takalanameloka taminay dia aza mitondra aminay ho ny manafahanay fanao fanjakana sy ary vorodra marak'izay amen. Ini harus kita di manar fotoanany fampianarana voalohany raha ny ahitantsika azy dia ao amin'ny kolontiany voalohany faefatra no misy ny fanevan'ny ao lasy izao teo a kely oaray fa tonga apetrany raha fatrapany atoizareo ianareo raha fatraderina dia zay ampanfiangonana no tadiavo indrindra zay no teny fanevany lasy kristiana mampandroso ny fiangonana no hevitra izay ho mpanjinitsika nyzany fampianarana voalohany a dia asika indrindra ny epistily voalohany ho an'ny Korinto mba ananatsika un regard, un flash, une vue synoptique sur la première épître aux Corinthiens. Fijery ankapobeny na généralité mikasikan'izany natao bilingue ny slide mba azahoantsika manaraka azy na miteny gasy na miteny frantsay ny commentaire ataoko eto zany a no atao amin'ny teny malagasy. Je viens de dire que les slides sont faits en français et malgache pour
permettre à nous tous que nous parlions malgache, que nous parlions de suivre comment on le fait en malgache, mais cela ne nous empêche pas après de poser des questions en français. Donc, ni epistili voalohany amin'ny Korintiana dia any amin'ny testamenta vaovao misy azy boky fahafito ao amin'ny testamenta vaovao, boky efatra voalohany dia filazantsara efatra, manaraka an'izay ny boky ny asan'ny apôstôly, manaraka an'izay ny epistily ho an'ny Romanina, manaraka an'izay ny Korintiana voalohany, boky fahafito raha ny filaharany ao anatin'ny baibolitsika. Ny Korintiana voalohany dia toromarika mahasoa ho an'ny fiangonana ny sendra olana. Midika zany fa ny sendra olana lehibe ny fiangonana tao Korinto. Fa ity Korintiana voalohany dia manamarika fa misy mpitaka maro tao amin'ny fiangonana, ohatra Paoly, ry Apolosy, ry Petera, dia hitatsika voaresaka ato amin'ny epistily voalohany Korintiana. Ny mamaly fanontaniana moraly maro mipetraka tamin'ny mpanora ny apôstôly zany izay epistily voalohany ho an'ny Korintiana ity. Ny fahatelo ny Korintiana voalohany dia isan'ny ahitatsika ny fomba fiaina an'ireo mpanome fahasoavana ny fiangonana teo amin'ny fiangonana voalohany. Misy karazana principe fantatra io mahadika malagasy fa les principes directeurs hitatsika vitsivitsy atao anatin'ny epistily voalohany ho an'ny Korintiana dia zao: marina fa manana ny fahafahany ny mino, marina fa manana ny andraikitra izay iainany ny mino, fa ny fahafahany mino na ny andraikitry ny fiombonana kristianina. Resantsika ny mahatonga ny resaka fiombonana rehefa amin'ny fampianarana faharoa dia tsy miankina amin'ny lalàna, na dia zava-dehibe aza ny lalàna, ary raha ny lalàna ny resan'ilay eto dia mampieritreritra avy hatrany, mampitodika avy hatrany lalàn'ny Mosesy izany. Tsy miankina amin'ny lalàna ny fahafahany mino toy ny andraikitry ny fiombonana kristianina, fa miankina amin'ny fitiavana. Ary raha fitiavana ny resana eto dia tsy ilay fitiavana fantatsika ny endrika maro hafa, fa ilay fitiavana agape no resana ao anatin'izany. Ny mahasafa ny fitiavana agape amin'ny fitiavana dia izy irery ihany fitiavana mitodika any hafa, mijery izay mahasoa ny hafa, tsy fitiavana tsy mijery afa-tsy izay mahasoa ny hafa. Ny karazam-pitiavana hafa izay hitatsika eros filiamo matetika ny karazam-pitiavana matetika resana atao anatin'ny testamenta ho hafa azo ilazana azy dia samy mahasoa daholo ihany, mikely izay mahafaly na mamiramirana, mahafinaritra ny tena tsirairay avy ihany, fa ny agape irery no fitiavana izay hitsinjo ny mahasoa ny hafa. Ary ny fitiavana agape io nefa no resana eto hoe io zany no iankina fahafahany mino sy ny andraikitry ny fiombonan'ny kristianina. Ka noho izany ny fahaveloman'ny fiangonana sy ny fitombony dia mahavetsa matanja lavitra mihoatra amin'ny safidy manokana na ny tombotsoa manokana ananan'ny olona. Io zany zavatra ampianarin'ny epistily ny Korintiana voalohany ho an'ireto kristianina tao amin'ny fiangonana tao Korinto misy sendra olana ireto. Ny fahaveloman'ny fiangonana sy ny fitombony dia atao amin'ny balance,
eo anatrehan'ny safidy manokana na nytombontsoa manokana ananany kristianina ao amin'ny fiangonana. Misy ny safidy manokana zahay titinay de taky metimety aminay taky mihitsy satria zay le safidy. Misy koa ny tombontsoa manokana tombontsoa metimety aminay de tombo de hoy eo zay safidy manokana sy tombontsoa manokana zay rary ny raha manana an'izany nareo taky olombelona rehetra fa ny fahaveloman'ny fiangonana sy ny fitombony kosa de mahatanja lavitra atao ambony balance. Tsy le balance électronique am'izao manko efa tsy hitatsony zay comparaison fa tonga de hita hoe poids hoe 100 grammes fa le balance taloha tena hoe eo ohatran'le mividy henan'ny Madagasikara reny tsika de misy an'le poids de rehefa mifandanjy reo de zay ny poids de tahaka zay apetraka eo izy roa d'un côté ny safidy manokana sy ny tombontsoa manokana de l'autre côté ny fahaveloman'ny sy ny tombony de hoe araky niny antson'Andriamanitra sy n'Andriamanitra anareo Kristy fiangonana dia mavesa danja kokoa ilay fahaveloman'ny fiangonana sy fitombony izay no anjaranareo mavesatra kokoa na de safidy manokana sy ny tombontsoa manokana. Petraka avy hatrany zany hoe inona ny zavatra mavesa-danja na hoe inona ny zavatra important. Taratsy ny fiatomboan'ny fiangonana tao amin'ny testamenta vaovao sy ny fandaminana ny ainany ny fanaony ny fanambarany no hita atao anatin'ity Korintianina voalohany anisany ahitantsika ny endrika sy ny fiainan'ny fiangonana zany fa tsy de valaparantsika betsaka amin'iny fa rehefa mamaky ny Korintianina voalohany tsika dia hitantsika hoe takitak zao zany no fiainan'ny fiangonana tamin'izany fotoana zany fa de isika de hijery ohatrohatry ny ahoana moa zany tanànan'ny Korinto zany satria ny kristianina niaina amin'izany fiangonana zany de niaina tao ny tanà Korinto anisan'ny mety mi-influencer ny fiainan'izy ireo ny zany ka tsara ihany ananatsika tomaso aminy na dia tsy valaparantsika ananatsika fotsiny tanàna Korinto lehibe satria toeram-ponenany miaramila romanina misotro ronono izy ireo, zany hoe rehefa maka retraite ny miaramila romanina dia any Korinto no anisan'ny andehanany. Toeram-pivarotana lehibe, centre commercial le amin'ny teny frantsay ngamba ny tonga de malaza azy dia ataoko amin'ny teny frantsay ny toy izany centre culturel important, culturel, centre olympique célèbre, misy diso keliny amin'ny tsipelina nandroatana azy fa centre olympique célèbre amin'izao fotoanan'ny Jeux olympiques zao zany dia raha tamin'izay nandro zany de mety tany Korinto ny olona no miomana satria tany Athènes ny fanaovana ny Jeux olympiques de any Korinto izy no miomana. Centre administratif sénatorial, reo olona ara-politika de any izy no toerana tena fiasany sy fanaovany ny fandrarahana rehetra. Resaka culturel mba tsara ho fantatsika talohan'ny Jesosy Kristy tamin'ny taona 146 talohan'i Jesosy dia nopoteny romanina ny tanàna. Fantatsika fa tsy tanàna romanina fa ny Grèce ny misy an'izany Korinto zany dia nopoteny romanina ny tanàna dia novonoiny ny mponina tao zay tsy maty dia nataony andevo. Ka noho izany dia tena nisy fiovana mihitsy fa ny kolotsaina Grika zay niainana teo aloha dia lasa niova ho kolotsaina romanina noho ny fibodony romanina an'ity tanànan'ny Korinto ity zany dia lasa kolotsaina romanina no niainana tao ary ny fomba fampitondrana koa dia tsy ny mahazatra ny Grika intsony no natao fa izay niimpozen'ny romanina no natao tao. Anisan'ny nanova zavatra teo amin'ny fiainan'ny romanina izany ka tsara ihany ny anamarihana azy. Zay fotsiny zany mila tadidiana ao anatin'izany Corinthe c'est une ville importante sur plusieurs plans, que ce soit administratif, sportif, commercial, etc. Dia il y a eu un changement de culture imposé par les Romains tao Korinto. Zay ngamba zany mila raisina ao anatin'izay. Izy ary ireo kristianina
tao anatin'ny fiangonana tao Korinto. Arak'izany hoe tanàna lehibe azy, centre commercial lehibe, centre portuaire ngezabe tsy isika eto nisy no ampahafantarana ny effet zany na ny vokatra zany na ny akon'izany hoe centre portuaire zany indrindra tamin'ny fotoana hoe mbola tsy betsaka ny lalana, mbola tsy nisy ny avion sy ny etsetra fa ny karazam-pitaterana isan-karazany fa ny sambo no anisany ivezivezen'ny olona sy ny entana eo amin'ny commerce zany dia noho i Korinto anisan'ny centre portuaire ngezabe dia betsaka ny olona tonga eo Korinto. Melting pot be zany ny ao Korinto ary samy mitondra ny kolotsainy sy ny fanaony ireo olona ireo ka ao aloha ireo olona zay nipetraka tao Korinto ireo Grika manam-pahaizana anisan'ny tao amin'ny fiangonana tao Korinto zany. Ao koa ireo Romanina lehibena orinasa na avarapatana ireo elita romain zany feno resantsika teo ireo officier romanina zay misotro ronono any ao koa ny jiosy zay niova fo kristianina. Azontsika tsaina tsara ny mitazona ny mahajiosy azy nefa niova fo ho kristianina, manana an'ireo anankiroa ireo zany izy iainany. Ao koa ireo andevo afaka sady niova fo, andevo izy taloha fa efa afaka amin'ny fandevozana izy zao de esclave affranchi zany de niova fo ho lasa kristianina. Izy ireo dia samy mitondra an'izay maha-izy azy ao amin'ity fiangonana ao Korinto ity. Ny fiangonana tao Korinto mamelana areo fa efa mandeha be ny fotoanantsika dia tsy ho asaiko vakitsika io asan'ny apôstôly toko 7:20 ka hatramin'ny faraiky amby 20 io fa hitanareo any anatin'ny slide zay ho zaraina aminareo ihany le izy dia vakio rehefa manam-potoana nareo fa miresaka ny amin'ny dia missionnaire faharoa nataon'ny Paoly io ary tamin'izany dia missionnaire faharoa nataon'ny Paoly zany dia mifandray amin'ny tantaran'ny Korinto. Izay no antony hoe amakiana azy dia manam-potoana anaovana pause tsika rehefa avy eo manam-potoana atorintsika raha riva de mba vakio kely le tantara mba ho feno zany no raisitsika mikasika an'ity Korinto ity. Fa indrindra ao anatin'ny asan'ny apôstôly toko 7:7-7 angamba no asaiko vakianareo ireo andininy anankiroa ireo. Raha misy anankiray afaka mamaky amin'ny baibolinareo na baiboly elektronika na baiboly taratasy asan'ny apôstôly toko 7:7-7. Si quelqu'un peut lire ce qui est écrit dans le livre des Actes des Apôtres, chapitre 18, versets 9 et 10, soit en français ou en malgache. C'est mahita de mamaky tompoko. Aza matahotra fa mitenena ihany ka aza mangina fa izao mombanao ary tsy isy olona hiazonanao anisy ratsy anao fa manana olona maro amin'ity tanàna ity aho. Zay hitanareo fa tsy hitsangatsangana ny atondian'ny Paoly fa anatanteraka iraka zay nampanaovy ny tompo azy dia mampahery azy ny tompo hoe na de isy aza ny fanoherana dia zava-pona ny fanoherana ny fanompoana asaiko ataonao satria za tompo no maneraka anao Paoly mampanao izany asa misiona izany. Faharoa andininy faraiky ambin'ny folo raha misy afaka mahita koa azafady afaka mamaky verset 11. Oui. Amin'ny anaran'i Jesosy ary izy nitoetra teo etoana sy enim-bolana ka nampianatra ny tenin'Andriamanitra teo aminy. Zay zany manamarika le hoe inona le mission nataon'ny Paoly tany Korinto il est resté à Corinthe 18 mois. Herintaona sy enim-bolana no nipetraka tany Korinto Paoly dia nitory ny tenin'Andriamanitra sy nampianatra azy ireo ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe
toerana fantatry Paoly tsara zany ty Korinto ty satria ny asany nanaovany an'izany asa misiony izany. Ka taorinan'izany fotoana izany dia tany Efesosy i Paoly no nanoratra ny epistily voalohany Korintianina, ataontsika hoe manodididina ny taona 550 teo. Repère anantsika Jesosy teo amin'ny taona 430, l'an 34 teo eo Jesosy no maty teo amin'ny hazo fijaliana, nitsangana tamin'ny maty, niakatra nakany an-danitra, nanomboka ny fiangonana voalohany, dia ataontsika hoe 20 taona taty aoriana teo eo zany no nanoratra ny epistily ho an'ny Korintianina voalohany. Tany Efesosy no nanoratany Paoly an'izany ho an'ity fiangonana izay nitaizainy nandritry ny herintaona sy enim-bolana ity. Ny antony anoratany dia izao, efa mila ho vaky ny fiangonana. Il y a un risque d'implosion, izany hoe explosion avy ato anatiny ny atao hoe implosion, tsy zavatra nivelany no mitarika an'le explosion faharavana, fahavakisana, fa ny zavatra iainana ato anatiny no sarotra be, dia mahatonga an'le fiangonana ho rava. Izay zany no etany isin'ny fiangonana tao Korinto, ka nahatonga ny Paoly nanoratra azy. Misy olana goavanao zay fandresantsika tany am-boalohany moa izay zavatra izay. Ndendray aritsika ijery ny paikady nataon'ny Paoly na hoe stratégie missionnaire-n'ny Paoly rehefa nanao an'ireo asa mision'ireo, satria 10 missionnaire faharoa nataon'ny Paoly izy tsika no natongavany tany Korinto. Dia ahoana moa ny fanaon'ny Paoly zany rehefa manao an'le 10 missionnaire izy anisan'ny ataony voalohany dia manorina ny fiangonana any amin'ny tanan-dehibe. Dia izy tsika teo any amin'ny tanan-dehibe ohatran'ny Korinto tsy vitan'ny olona maro fotsiny no famezivezy eo, fa misy koa ny olona miasa, ao ny commerçant, ao ny militaire, ao ny sportif, ao dia izy isan-karazany reny amin'ny asany rehetra zany no mandeha mitondra n'ilay filazantsara izay nitoriana tamin'izy ireo, ka manaparitaka ny filazantsara any amin'izay alehany rehetra any. Mba ilay fisaraintsaina fotsiny ny hoe commerçant tonga manao ny commerce miaraka amin'ny sambo eo, dia ndeha hifindra toeran-kafa izy. Raha vontony filazantsara ireo, raha niova fo ireo ka nandray ny filazantsara, nandray ny finoana, dia na dia miala teo Korinto izy fandeha any amin'ny toeran-kafa, dia hitondra n'izany finoana sy filazantsara vaovao zany, ka ireo ndray no lasa mpitory ny filazantsara any amin'izay alehany any. Dia io zany anisan'ny stratégie voalohany nataon'ny Paoly hoe manorina fiangonana any amin'ny tanan-dehibe, satria any amin'ny tanan-dehibe nisy olona andeha ho any amin'ny toeran-kafa rehefa avy eo. Ny faharoa, io zany lazaintsika hoe ireo kristianina ao amin'ny tanan-dehibe ireo no anaparitaka ny filazantsara, ka ny andraikitry ny fiangonana eo an-toerana dia ny mitory ny filazantsara sy ny mitaizan'ny olona ho mpianatry Kristy. Ny ambara dia izao, raha ataontsika sary an-tsaina zany hoe isika reto no kristianina tao Korinto, dia ny ataon'ny Paoly dia manorina an'ilay fiangonana kristianina eto Korinto. Dia amintsika reto misy ny olona zay ato amin'ny fiangonana ato Korinto fa voatery tsy maintsy handeha noho ny asa fivelomany, noho ny misiona zay ataony. Ny sportif andeha hanao ny compétition sportive ny any Athènes, ny mpivarotra andeha hanao ny varotra ny any amin'izay alehany any, ny mpitsabona ny mpampianatra andeha any amin'izay arak'izay anirahana azy, dia misy kosa nefa ny sasany izay mijanona eto Korinto. Io zany tahaka ny fiangonana rehetra io misy zany isika izay mijanona eto Korinto, dia ny anjarantsika izay mijanona eto dia ny manohy mitory ny filazantsara. Tsy maintsy hoe fanandray ny filazantsara tsika vao afaka mitory azy ary ny mitaizan'ny olona ho mpianatry Kristy. Loharanon anankitelo no nahafahan'ny Paoly nanoratra n'ity epistily an'ny Korintianina ity. Zay zany ny toetoetra ny tanànan'ny Korinto sy ny fiangonana tao anatiny, dia ijerintsika hoe ahoana manomboka miditra tsikelikely eo anatin'ilay Korintianina voalohany zany tsika, ahoana no nahatonga ny fanoratan'ny Paoly an'ity Korintianina voalohany ity. Voalohany hitantsika ao amin'ny toko voalohany andinin'ny voalohany fa ny ankohonan'ny Kloa dia anisany
ny resaka tamin'ny apôstôly Paoly natonga ny fanoratana ny toko voalohany ka hatramin'ny toko faefatra. Fa nyresako ihany tsika tany am-piangonana hoe de efa mibavaka io teny zao le Korintiana voalohany fa raha tsy zany tsisy ho azonareo zay lesanao. Ny ankonan'ny Kloa zany de anisan'ny nahatonga ny fanoratana ny toko voalohany sy ny toko faefatra. Faharoa, Stefanas sy Fortunato ry akay koa dia namangy any Paoly ka anisan'ny nahatonga ny fanoratana ny toko fahadimy sy fahenina satria rehefa namangy izy ireo de nisy zavatra nyresahany tao momba ny fiangonana tao Korintho ao anatin'izany olana lehibe zany. Ary farany dia nandefa taratasy ny fiangonana tao Korintho ka mamaly ny taratasy io zany ny toko fahafito ka hatramin'ny enina ambin'ny folo. Ao anatin'izay valy taratasy zay ny teny fanevantsika. Ny mampalahelo de zao, nanahirana ny fiainana tao Korintho ka rehefa misy olona nantsoina hoe ireny olona ireny de Korintiana de ny dikan'izay de olona manana fitondran-tena ratsy sy maloto. Le olona lasa qualificatif péjoratif zany le hoe Korintiana no ny toetra ny fanaon'ny olona teo amin'ny fifampitondrana teo amin'ny fiarahamonina tao ka nahatonga ny apôstôly Paoly hoe tsy afaka miandry intsony fa tsy maintsy atao malaky ny Korintiana ny fanoratana ny taratasy alefa any Korintho. Ao anatin'ny slide zay omenantsika ny drafitra na famitinana na sommaire ny Korintiana voalohany. Ho hitantsika ny anatin'ny slide le izy fa tsy asiako resaka lavabe fa io misoratra eo amin'ny tableau io ngamba no horaisitsika avy hatrany dia rehefa mahazo an'le slide nareo afaka mamaky miadana sy miandalana hoe ohatrany ahoana ny ao anatiny. Fanaon'ny apôstôly Paoly rehefa manao ny soratra ataony izy ny manomboka milaza ny izy apôstôly Paoly sy ny maha-apôstôly azy, revendiqueny Paoly mandrakariva ny maha-apôstôly azy dia manao fiarabana apôstôlika. Zay no mahatonga ny fanompoam-pivavahana hita amintsika manomboka amin'ny fiarabana apôstôlika satria fanao ny mpanompon'Andriamanitra, fanaon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompona mamangy ny fiangonana izany. De zay moa ny fanompoam-pivavahana moa inona fa Andriamanitra zay mamangy ny fiangonana de manomboka ny fiarabana apôstôlika zany. Ary rehefa vita zay de misy fankasitrahana an'Andriamanitra mandrakariva ataon'ny apôstôly Paoly afa-tsy ao amin'ny epistilo an'ny Galatiana ihany. Action de grâce zany ataontsika ao anaran'io dia midevelope an'izay developeny amin'izay ny apôstôly Paoly ka ato amin'ity Korintiana voalohany ity dia manomboka eo amin'ny toko fahaenina ka hatramin'ny toko fahaenina ambin'ny folo farany dia misy théologie du corps izay hitantsika ao. Io théologie du corps io zany de ny iainana ny finoana eo amin'ny vatantsika, eo amin'ny nofontsika, fa tsy hoe ny finoana manko tsy natao hoe théorie iainana fotsiny fa tena iainantsika eo amin'ny fiainantsika andavanandro mihitsy, eo amin'ny nofontsika mihitsy, tsy eo amin'ny fifandraisana fotsiny fa misy zay iainantsika an'izany ka ny zava-dehibe dia nisoratako teo amin'ny tableau io izy ho anareo zay mahita ao anatin'izany théologie du corps zany de hitantsika fa amin'ny toko fahafito dia miresaka ny amin'ny firaisana amin'ny fanambadiana izy, l'union maritale. Manahoana ny tokony iainan'ny mino an'izany fanambadiana izany eo amin'ny vatany. De mamaky ny toko fahafito tsika, efa namaky moa tsika zany de mbola hamaky ny Korintiana voalohany de ho hitantsika ao ny anatra sy ny indication zay omeny ho amin'izany. De mitsambikina avy hatrany amin'ny toko faharoa ambin'ny folo. Ny Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo dia miresaka ny amin'ireo fanomezam-pahasoavana maro. Mora tadidy kely satria na ao amin'ny epistily ho an'ny Romanina zay boky mialohan'ity Korintiana voalohany ity raha ny filaharana ao anatin'ny baibolitsika, na ato amin'ny epistily ho an'ny Korintiana voalohany dia samby toko faharoa ambin'ny folo no miresaka ny amin'ny fanomezam-pahasoavana. Et Romains 12 et 1 Corinthiens 12 parle des dons spirituels. Ka mora tadidy ihany. Fa tsy valampatra amin'ny fanomezam-pahasoavana fa ny asiako resaka fotsiny dia zao hoe ay reny fanomezam-pahasoavana omen'Andriamanitra antsika ireny dia tena mila iainantsika amin'ny nofontsika mihitsy.
fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra hanompontsika ny fiangonana, hampandroson'ny fiangonana no antony nanomezan'Andriamanitra azy. Tahaka ny hoe hampandroson'ny fiangonana no antony nanomezan'Andriamanitra ny fanambadiana. Ohatra ny mahagaga ihany zany e. Sika tamin'ny nahita ny vadintsika, tsika mieritreritra ny hoe hifanambady, tsy mba nieritreritra n'izany hoe hampandroson'ny fiangonana kay no isan'ny antony nanomezan'Andriamanitra ny vady, fa de hoe tsy nahita olona bôgôsy mihoatra anao mihitsy hatramin'izay, fa tena potipotika aminao, rototrotika aminao mihitsy ry malala, tsy mba nahita vehivavy tsara bika ohatranao zao mihitsy fa ianao mihitsy ny faratampony. Zay ny nanaitra antsika tamin'izay fotoana izay. Aika rehefa mamaky ny epistily an'ny Korintianina voalohany sika, ampiasain'Andriamanitra hampandroson'ny fiangonana, izay no antony fanambadiana. Izany hoe raha ny toetra ny fiainan'ny tokantranontsika no tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia mihisatra ny fampandrosoana ny fiangonana. Manana andraikitra hampandroson'ny fiangonana zany ny fanambadiantsika. Zay zany ny tena ambara voalohany. Dia tahak'izay koa ny fanomezam-pahasoavana dia nataon'Andriamanitra hampandroson'ny fiangonana, ary iainantsika eo mivatantsika izany. Misy fanomezam-pahasoavana ampianatra raha tsy mety manolo-teny tsika, raha tsy mety manaiky ny hoe ny iainantsika eo amin'ny nofontsika dia anaovantsika n'izany fampianarana izany tsy tanteraka zany ka tsy mandroso ny fiangonana. Ary farany ny toko 570 moa zany misy an'ity anjarantsika ity dia ao amin'izany koa ny théologie du corps zany no iainantsika azy. Misy zany zay anjara ataontsika amin'ny ara-batana mihitsy amin'ny hampandroson'ny fiangonana. Tsy le hoe mibata latabatra sy mahandro sakafo zay anisany, tsy maintsy ilain'ny fiangonana zay satria fiarahamonina koa ny fiangonana. Fa misy izay antso hampandiny tenantsika hoe manao ahoana moa ny fanomezantsika nyity vatantsika ity hampandroson'ny fiangonana. Zay no resahana eto sy isarehana antsika. Alefako kely ho hitanareo vetivety ihany ny misoratra ao anatin'le slide, avelako samy mamaky malakilaky fotsiny tsika fa teo hoe tsy dia hivalapatra loatra amin'iny ho anareo izay manaraka amin'ny virtuel dia hozaraina amintsika kristianina eto amin'ny tafo ihany ny slide mba azahoantsika mamaky amin'ny fotoana maharitra na fotoana milamina amin'izay ananantsika n'izany fotoana izany. Ny farany ny Korintianina voalohany toko 5:20 dia fantatsika fa miresaka betsaka ny amin'ny hazo fijaliana. Zay no tonga dia nanaovako azy croix ohatr'izao, tonga dia fantarinareo ny hazo fijaliana, ny fitsanganana amin'ny maty ary mahagaga fa tsy araky ny eritreretana azy fa avy amin'izany hazo fijaliana izany no hiampitany mpanoratra makany amin'ny fiainana ny finoana sy ny fanomponan'Andriamanitra. Fantatsika rehetra ny teny eo anatin'ny Korintianina voalohany toko 5:20 ny any amin'ny farany ihany hoe ko amin'izany dia miorena tsara amin'ny finoana dia mahefabe. Zay le teny Korintianina voalohany toko 5:20 fantatsika tsenjery fa fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Dia mahagaga nefa ny kristianina rehetra mandray an'izany teny izany, fa mahagaga fa ny kristianina rehetra dia alay-panahy imenimenina rehefa mifanompoana ny fiangonana. Za efa mba manao fa reraka mihitsy manompo an'ity fiangonana ity ka. Kefa hoe tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompoko. Lasa vesatra indray le fanompoana ny fiangonana, nefa nantsoin'Andriamanitra ho amin'izany mba hanana tombotsoa, mba handray fitahiana, mba higoka ny fahasoavan'Andriamanitra. Tsy foana ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Tsy pastera ny miteny an'izany. Raha pastera dia mbola azonareo toerina ihany. Fa Andriamanitra mihitsy no miteny amintsika hoe tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo ka mahefabe amin'izany. Tsy hoe manaova fotsiny fa mahefabe. Tsy mitovy amin'izao tontolo izao izay manao zany dia
rehefa mba ny participer à Pierre de Coubertin, l'essentiel c'est de participer. Tsy izay ny io ambaran'io Korintiana voalohany toko 5:20 io fa mahefabe. Raha eritreretinao hoe hatreto ny tokony ataonao dia manaova mihoatra noho zay ny dikany hoe mahefabe, satria tsy foana ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo, dia ambarany Korintiana voalohany sy ananarany antsika izany fa izany ny sotram-piainana akasitrahan'Andriamanitra. Ny fanomezana ho an'ny fiangonana, contribution en faveur de l'église mère à Jérusalem, hitantsika amin'ny toko farany amin'ity Korintiana voalohany ity. Ay, tsy isika amin'izao fotoana izao ihany ka iny mamatsy ny fiangonana ara-pitaovana ara-bola, tsy isika izao ihany no manao rakitra, tsy isika amin'izao fotoana izao ihany no manao adidy, tsy isika amin'izao fotoana izao ihany ny mamelona amin'izany hoe mpitandrina matianina izany, fa efa fiainan'ny fiangonana hatramin'izay izany ary nareo izay nanao lasy niaraka tamin'ny PR pasteur Ravaltera teto tamin'ny fotoanany, dia zay no filazan'ny pasteur Ravaltera azy hoe ny fahasoavana dia maimaim-poana, la grâce est gratuite, fa l'église a un coût, ny fiangonana mba hampandroso sy hampitombo azy dia mila vola ampiasainy. Tsy teoria zany io fa ny tenin'Andriamanitra mihitsy no efa milaza an'izany, satria fantatr'Andriamanitra fa eto amin'ity zao tontolo izao ity no iainan'ny fiangonana. Dia hitantsika midécliné eny ny famaranana ny epistily ho an'ny Korintiana. Ajanoko eo angambany satria efa somary taritsika nanomboka dia tara koa ny mahavita. Raha misy fanontaniana avy amintsika dia ho raisina ao anatin'izay ataontsika hoe présentation globale malaky be ny Korintiana voalohany zay. Za zany teny hoe malaky be fa nareo mety efa reraka ihany zay ve dia malaky pasteur. Fanontaniana ary na zavatra tsy azo, na zavatra tsy maha-d'accord, opposition. Oui, Bakoly. Mazava tsara fa ity tena tsiratsiratiavitra kely mba hananovana ny atmosfera zany, détendre kely an'ilay atmosfera hoe efa ela be mihitsy tsy nandre an'le terme hoe frivole, fa le frivole ohatran'ny hoe le olona Corinthe hoe frivole, parce que frivole ça veut dire futile, fa raha ohatra izy ka ana dia volage, fa tsika gasy moa zatra miteny hoe frivole. Ny teny hoe frivole hony dia asana fitambaran'ny teny frantsay sy teny anglisy izy io hoe sady ao ny free ny ao ny vol, tsy le free le opérateur fa voler libre any amin'izay alehany ihany zany, tsy voatery hoe ratsy zany no ambarany hoe frivole fa tsisy manidina amin'izay anodinany any izy dia tsisy hoe izao no tsy maintsy alehany. Ya, mety malaza azy ihany koa le futile. Ny tena tiana ambara zany dia zao hoe ny kristianina tao Korinto dia alaim-panahy heritreritra izitsika teo hoe misy olona grika, misy olona avy amin'ny grika tao. Ny grika tsy mahalala an'izany lalàna teo amin'ny jiosy zany. Ny jiosy zany mety mbola azony hoe manajandra ianao sy ny reninao, aza mitsiriritra ny vadiny namanao, aza mangalatra. Fantatry ny jiosy tsara zany satria ao anatin'ny culturany. Fa ny grika tsy manana an'izany culture zany izy ka tsisy raha ininina mihitsy amin'izay hoe angalatra ny vadinao any rehefa metimety aminy iny dia alefany. Raha ny vadinao koa tsy manidy varavarana dia lasa any zany ny dikany. Ka ny entina milaza an'ilay frivole zany dia ny hoe ohatrany hoe c'est l'anarchie qui règne, samy manao zay mahafalifaly ny fony izy le zay le firantsika fahintsika malagasy. Ohatrohatr'izay zany le izy ohatrany hoe ratsy fitondran-tena. Dia nefa le ratsy fitondran-tena tena hoe volage. Fa samy misy vol. Asa koa moa le ao anatin'le vol hoe ao anatin'izay hoe ny halatra sa le manidina ny ao anatiny fa dia mety ho voakasika. En fait zany tena tiana ambara dia zao hoe noho izy ireo tsy mifixe règle fa hoe le liberté, ny atao hoe liberté manko dia ny fahazahoana manao an'izay tianao atao rehetra fa ao anatin'ny cadre anankiray. Tsy maintsy misy cadre, tsy maintsy misy limite ny liberté. Fa rehefa izy ny tsisy limite dia anarchie ny anaran'izay. Tsisy règle, tsisy limite tsony zany
de anarchie ny ao anatiny ny anarany. Fa raha liberté izy de tsy maintsy zay ny mahatonga ny hoe la liberté des uns izy a s'arrête là où il y a la liberté des autres, là où commence la liberté des autres, satria misy limite foana ny liberté a, na amin'ny liberté amin'ny asa zany na amin'ny karazany liberté rehetra na amin'ny fitondran-tena koa aza de misy limitiny. Ka ny tena olana zany tamin'reto korinto reto de misafranchir an'izay limite zay izy ao anatin'le liberté, izany hoe efa anarchie ny tiany iainana, ka indraindray ilay izy tsy voatery hoe zavatra ratsy ny iainana an'le anarchie a, nefa koa mety ho zavatra ratsy amin'ny endriny isan-karazany. De ny zavatra voatazony olona eo amin'ny fiarahamonina moa matetika de zay ratsy ny voatazona hoe ratsy fitondran-teny reny korinto reny korintianina reny. Raha antsika ty amin'ny taranaka ty aoriana zao de hoe Sodoma sy Gomora tonga de azontsika ka fotsiny fa tonga de hialao lavitra zany fa manahirana, fa lasa ohatrohatry ny équivalent zay zany le fitenenana hoe korintianina teo, ka mety le volage, mety le frivole, mety ho voakasika ao anatiny daholo zay rehetrarehetra zay. Ary zay nge ny anisan'ny nahatonga an'le risque d'implosion tao e. Alaindry zalahy anaovany maso metimety le vadin'le ray fiangonana aminy ao a, faly ry zalahy angalatra an'iny vadin'olona iny, nefa rehefa ny vadiny ny angalarina tsy zakany, fa tonga de totondro hoe aiza fampisehoako sandry ty, rava ny fiarahamonina ao amin'ny fiangonana. Izany hoe ny fiangonana raha vao anjakan'ny fitiavan-tena hoe zay mety amiko ka tsy tia lalany zay mety amin'ny hafa, tsy vitany tsy mandroso fa tena tonga de risque d'implosion mihitsy. Y a rien de nouveau sous le soleil a. Ny fiainan'le fiangonana tany aloha ny toetra ny zavatra ny ainan'ireo, zay ihany ny ainatsika amin'izao fotoana izao. Ny sasany zany a mety te hanindry amin'ny zavatra isan-karazany, amin'ny fanambadiana ny resako teo fa miendrika maro samihafa izy fa tsy amin'ny fanambadiana fotsiny a, dia mahatonga ny fiangonana manana an'izay risque d'implosion zay. Rehefa mamaky ny epistole an'ny Korintiana, epistole voalohany an'ny Korintiana reo a, dia ahita hoe misy karazana olana lehibe efatra au moins hita ao anatiny ao, fa anisany anankiray ity olana ny amin'ny fanambadiana ity, ka nahatonga ny apôstôly Paoly nanoratra manokana mihitsy ny toko 7 mikasika ny fiainana n'izany fanambadiana zany, na raha atao amin'ny teny hafa, raha endrika hafa ny andresana azy de momba ny fijangajangana. Satria zavatra tena nisy teo amin'ny fiangonana tao Korinto zany, ary hita fa mahatonga adultère mihitsy ny resana zany, mahatonga ny fiangonana ho rava. Frivole, volage, frivole na free mangalatra. Afako ento karazany ina ny tilotenenany ay i Paoly a, i Paoly dia jiosy ny asany de mpanamboatra tente tsy nenito fa le tente fanaovana camping reny. Ka ny resaka frivole tsika teo fa aloha asiako précision any fa sao de zavatra hafa ny hafarany. Mpanamboatra an'le tente fanaovana camping reny zany i Paoly a, ary tena jiosy iringiriny mihitsy a tamin'izy mbola hoe Saul ny anarany, fa anisan'ny fariseo, ary tsy hoe fariseo fa nianatra teo amin'ny Gamaliel. Izany Gamaliel zany no référence mondiale teo amin'ny fianarana ny fomba-pivavahana jiosy araky ny fariseo tamin'ny fotoan'androny. Zany ny tena hoe référence zany, karaha hoe mbola hoe rabe hafa no nampianatra ny fariseo a, de mety mbola hoe ny contestena ny ianona neny nampianatra anareo, fa rehefa Gamaliel zany de tena sady rigoureux be zany no tena référence mondiale mihitsy. Ka i Paoly, Saul dia tena mpianatra Gamaliel. Ary zay nahatonga ny Saul nanenjika ny fiangonana kristianina, satria izy manenjika ny fiangonana kristianina zany ane ka tsy hoe ara-tsy toetra
fa mihevitra niaro ny fomba mpivavahana jiosy hoe tena animba ny fomba mpivavahana jiosy ty fivavahana kristianina ity a, aleo tapenam-bava arak'izay azo atao reo, ka rehefa tenenina izy tsy mety mangina de aleo izy ampigadraina de nanenjika ny kristianina. Aza tratrany Saoly kosa aloha tamin'izany fa mamay a, au mieux migadra au pire maty, zay rehefa tratrany Saoly tamin'izay. Ka i Saoly zany jiosy iringirina izy tsika, kanefa nanana citoyenneté romaine koa i Paoly, de mandray roa zany izy a, ao le culture jiosy a, nefa ao ny maromaninazy, samy nampiasain'ny Paoly reo a rehefa tonga ny fotoana. Rehefa nitsaraina teo anatrehan'ny Sinedriona izy dia ny mahajiosy azy ny narangarangany teo, araky ny anina tamin'ny razantsika de zao izy ny mahajiosy azy zany. Ary rehefa tokoa ny tokoa ka hoe to ny mahajiosy azy ny arangarangany ty rangahy ty, vadika avy hatrany i Paoly tonga de mampiasa ny maromanina azy satria nanana an'izay anankiroa zay zany izy. Eny tompoko. Tsy hoe caméléon izy akory ka hoe na hoe madika palitao zany ny tiana tenenina, tsy zay fa samy ny aina reo ny mahajiosy azy sy ny maha-citoyen romain azy de arakaraky ny situation no iainany sy ampiasany an'izay nananany teo zany. Mbola misy ve? Eny tompo. Izy ny fahazahoako anazy zany izy tonga taty amin'ny Grèce zany a, tany izy mandeha mitoro ny filazantsara, tany izy no nanomboka nanao an'le fiangonana voalohany tsy zay? Fiangonana tao Korinto? Ka tsy hoe ny fomba fijeriny, ny fomba ny avery zany avy amin'ny fiaviany no mety, satria izay no hitany hoe mety mahasoa Le fiangonana tao Korinto? Satria en fait raha fahazahoako anazy zany any amin'ny tantarany Bible hoe zareo taty Korinto zany le ohatra hoe nanana tsy hoe liberté na fa ina le filazana anazy teo, tsy misy an'le lalàna, tsisy an'le difoly namaritra anazy ve? le izy zany tonga ohatra hoe miezaka mba anisan'le liberté zany satria hoe izy zany mba En fait isan'ny karakteristika nanahirana teo amin'ny fiangonana voalohany, Ny fiangonana, tsy ny fiangonana tao Jerosalema ny resahako zany fa i Paoly moa ny atao hoe apôstôlin'ny jentilisa. Paoly zany rehefa niaona taminy Jesosy teny an-dalana ho an'ny Damaskosy a, dia niova fo izy a, de natao batisy izy a, de tany amin'iny faritry Damaskosy ny manodidina iny izy no nitorony filazantsara. 3 taona taty aoriana izy vao nakany Jerosalema nitondra ny fanampiana ho an'ny kristiana tany Jerosalema sy ny apôstôly tany Jerosalema. Iza moa zany Petera, Jakoba, Jaona sy izay niaraka tamin'ny tany a. De tany zany zareo vao nifanaraka rehefa avy eo hoe bon, faisons une répartition des tâches, izahay reto hikarakara ny eto Jerosalema sy ny manodidina eto Palestina, fa ianao zany ry Paoly a, ianao no apôstôly qui va s'occuper, qui aura la responsabilité an'izay akoatran'ny Palestine. Zay no nahatonga ny Paoly hoe apôstôlin'ny jentilisa, dia tonga tany izy. Fa ny problema dia zao, mielim-patrana any a ny jiosy koa, il y avait beaucoup de juifs en diaspora aussi. Taiza moa no nalehan'ny jiosy a, fa culture grika hellénistique nge no malaza tamin'izany fotoana zany. Donc ohatran'ny olona amin'izao fotoana zao miémigré any amin'ny toerana ahafana miteny anglisy, satria ny teny anglisy amin'izao fotoana zao no langue de travail de communication internationale, de ohatrohatr'izay ihany koa no nahazo azy ireo. Ka tany amin'ny firenena zay manana kolotsaina grika, tany Asie mineure, Turquie ny antsoina amin'ny hoe Asie mineure, Turquie amin'izao fotoana zao no antsoina hoe Asie mineure, tany Asie mineure sy tany amin'ny faritry Grèce zany no anisan'ny nandehanan'ny olona maro. Problema nananan'ny Paoly de zao, ny tena mifangaro ao amin'ny fiangonana de ireto culture grika, tsy malala ny amin'ny lalàna ireto a, izay tonga amin'le hoe free vol ny resantsika teo a,
no miaraka fiangonana amin'ny olona manana culture jiosy izay nenireto zany a nenireto grika reto te imposer ny hoe samy manao zay mahafalifaliny fony io rehefa zay ny tiany atao de zay ny ataonay fa mangininareo fa inona no teneninareo am'izany zay ny tiany atao eo dia anisan'ny zavatra faharoa nentin'ny grika koa de ny hoe mizara roa zao tontolo zao a dia ny tsara sy ny ratsy ny ratsy avy amin'ilay ratsy raha teo ny tsara de avy amin'Andriamanitra fa saingy zao ny elita ihany no afaka mahatakatra an'ilay avy amin'Andriamanitra avy amin'ny meritany olona zany no azahoana mahatakatra an'ilay avy amin'Andriamanitra fa nareo andevo zay afaka de efa baibay aloha fa tsy mahatakatra any amin'Andriamanitra nareo nareo zay tsy avara-pianarana de efa any nareo fa tsisy ilana nareo am'izany an'Andriamanitra zany hitanareo fa tonga de manavaka olona zany le izy ny jiosy indray ny nentin'ny jiosy a de hoe tsy maintsy manaja ny lalàna sy ny mahajiosy zay vao afaka mahazo an'izany an'Andriamanitra zany ka nareo lehilahy rehetra tsy maintsy foraina daholo nareo ny jiosy sy ny semitika no manana an'izany kolotsaina hoe foraina ny lehilahy zany de eo am'izay ary Paoly no sahirana de d'un côté zany Paoly tsy maintsy misy asa ataony mampianatra sy mitaiza ny reto olona manana culture jiosy reto hoe tsy ny fanajana ny lalàna ane no azahoana ny famonjena de l'autre côté tsy maintsy mitaiza sy mampianatra an'ireto olona manana culture jiosy reto hoe tsy izany mahavarapatana zany a no azahoana ny famonjena fa ny fanekena ny fahasoavan'Andriamanitra satria efa nomen'Andriamanitra mahimaimpona ny famonjena ka na varam-pianarana ianao na tsy nandombaravarana tamin'ny fianarana akory ka tsy mahay mamaky teny sy manoratra na noforana ianao na tsy forana na nanaja ny lalàna anao na tsy nanaja ny lalàna rehefa manaiky ny famonjena omeny Jesosy ianao dia azonao ny famonjena fa sarotra fa fampianarana maharitra sy miverimberina no nataon'ny Paoly amin'izany ary hitantsika ny tantaran'ny fiangonana hitantsika mitoetra ny fiangonana amin'izao fotoana izao fa c'est toujours pas gagné fa mbola izany fanavakavahana zany no misy eo amin'ny fiangonana mbola izany fanerena ny hafa hanao an'izay tiako izany no manjaka eo amin'ny fiangonana zany hoe isika izao zany no apôstôly Paoly manohy mampianatra sy mitaiza ny fiangonana asana mamaly ny hira be fidiana amin'ny Korinto fa maina tsy tany hafa ka io no anisan'ny resantsika tamin'ilay hoe stratégie missionnaire-n'ny Paoly teo tamin'izany fotoana zany anie efa misy ny karazam-pivavahana samihafa raha ny tany Palestina zany de nisy ny fivavahana jiosy aty ivelan'ny Palestina manana an'izay ny fivavahany koa ny olona manana culture grika ny romanina raha teo de manana ny fivavahany amin'ny empereur moa no nasain'ny empereur hoe ho nivavahana de ny nataon'ny Paoly de zao hoe any amin'ny tanàna zay lehibe indrindra izy no mandeha manorina fiangonana satria any ny betsaka olona mifamezivezy sy afaka mandeha any amin'ny toeran-kafa zany dia sady implanté eo amin'le toerana no ireo kristianina zay ivezivezy andeha hivarotra andeha any amin'ny toeran-kafa tonga de lasa missionnaire d'office hitory ny filazantsara any zay zany natonga azy nifidy ny Korinto ohatra zay koa natonga azy hifidy ny Roma satria tena anisan'ny nataon'ny Paoly vaindondra raha mihitsy no afaka hitory ny filazantsara any Roma nefa nisy fotoana tsy izay ny nitondran'Andriamanitra azy na de zay zany tianona le fa tsy izay ny nitondran'Andriamanitra azy de natonga azy ho lasa nitory ny filazantsara tany amin'ny toeran-kafa fantatsika tsara fa samy monina le tamin'izany fotoana zany ny andro hiver tratran'ny avaria teny ambony ranomasina teny ny sambo de zara aza fa afaka ny akosté dia lasa ny akosté teny de nitory ny ten'Andriamanitra teny de natonga ny fiangonana zay niorina tamin'ny toerana zay tsy nieritreretin'ny Paoly mihitsy anorenana fiangonana fa ny azy ny objectifny amin'io de ho an'ny Roma kanto tsy izay nitondran'Andriamanitra azy fa misy lalana hafa nitondran'Andriamanitra azy satria nataon'Andriamanitra hoe anorina fiangonana any izy ka raha ny Korinto manokana dia anisan'ny safidin'ny Paoly rehefa mandeha satria hitany hoe
il y a un grand centre portuaire, un grand centre commercial et un grand centre administratif. Donc tanan-dehibe betsaka ny olona ifamezivezy ao. Il faut vraiment que j'aille implanter l'église là-bas. Zay zany no anisan'ny antony hoe satria fantany fa izy rery tsy havita an'le fitoriana filazantsara, donc tsy maintsy mila relais zany izy. De ireo kristianina tao Korinto ireo ireo zany no relais sady relais eo amin'ny eo toerana no relais hitondra ny filazantsara hiparitaka any amin'ireo toerana maro samihafa zay alehan'izy ireo. De petit à petit zany reny ndray koa hanana relais any de mandeha tak'izay no fandehan'le izy. Asana mahavaly ny rabe. Raha mbola misy fanontaniana hafa. Raha tsisy de ho faranantsika eo iny de anao pause kelina 5 minutes tsika de tsy ataoko 15 minutes angamba fefa somary taraiky tsika fa ataontsika hoe 5 minutes le temps de souffler de boire un peu de miditra amin'ny fampianarana faharoa. Mety? Ndao ary. Zany hoe aza miafahafa, aza mianahana zany fa tonga de lasitsika fa 5 minutes ihany ny pause ananantsika de miverina tsika avy eo.